Welcome to the new Votegas channel. Tumpu la stumpu va vi andoanza netika iresaka mikasika ani Rossi. Pulbera Rossi rahasmanana anisan zukbe manana maizi azra i Pulbera Rossi ari eti arivo izy no mipetraka fa mbola misy manakila avy any Analalava. Analalava dia tafita ao anatin'ny faritra Sofia. Fa amelohany hiresantsika zany zava-dehetra zany dia entano kely ianareo mba hiabonin'ny chaîne YouTube ary azadiny ny mametraka commentaire na souscrivitra zany na fahalalana sy ny zavatra hafa ohatraohatra amin'izany vao ary hidirantsika ny resaka mikasika an'i Zokbe Rossi na hoe Pulbera Rossi rahasomanana. I Pulbera Rossi rahasomanana dia anisan'i Zokbe manankarena ary nanankarena hatramin'izay, nefa tia mizara izay harena izay ananan'izay i Rossi na Pulbera Rossi rahasomanana. Ohatra fotsiny anankitelo meko anareo mba ho porofo amin'izay fananany harena izay. I Rossi dia manankarena talenta, i Rossi dia manankarem-pahalalana, i Rossi dia manankarem-pahaizana. Raha resaka talenta no asiantsika resaka, tsy izoviana amintsika ntsony izany fa iza moa tsy mahalala i Rossi raha mbola eto Madagasikara. Tany amin'ny sehatriny mozika, sehatriny kanto no nanaporofony izay fananany talenta izay ary re sy heno nanakohako nanerany Madagasikara ary indrindra nivoaka tany ivelany. Manankarem-pahalalanako i Pulbera Rossi ary anisan'ny Zokbe tsy mba terisaina ary tsy mba mikatona zany, tsy mba tia mitsaratsara olona fa tia manome sosikevitra ary tia mampitovy ny fomba fihevitra sy ny fomba fijery. Zany no tena toetra ananan'i Rossi ary somary mahitsitsy zay izy raha vao mahita olona anankiray mirona amin'ny toetra izay tsy tokony ho izy sy toetra izay tsy tokony atao. Anisany tia mizara harena izay ananany i Rossi hoy aho teo. Ohatra fotsiny ny any amin'ny resaka kanto a, iza moa no tsy nozarany izay kanto ananany, iza moa no tsy niheno izay kanto nataony Rossi. Isika rehetra eto Madagasikara enina any ivelany aza dia tsisy tsy nankafy izany mpanakanto Rossi izany ary nozarainy tamintsika ny harena talenta izay ananany. Izany dia midika fa tia mizara harena izay ananany i Rossi na hoe Pulbera Rossi rahasomanana. Taty aoriana dia niditra tamin'ny sehatra politika i Pulbera Rossi ary lasa depute i mpanakanto malaza Rossi. Rehefa tafiditra tamin'ny sehatra politika i Pulbera Rossi dia niaraka tamin'ny Andrinirina Rajoelina ary anisan'ny misongadina i Pulbera Rossi satria tsy mba manaonao zavatra fahatany izy, nefa rehefa miteny dia manakoako manerany Madagasikara ny hafitra izay omeny. Ny politiky dia anisan'ny zavatra sarotra atao ary tsy izay olona no afaka manao politika, nefa i Rossi ilay mpanakanto malaza dia niditra tao amin'ny sehatra politika dia mbola lasa matianina ihany ary tsy azo atao ninoninona, zany hoe intouchable, satria tsy mba manaonao zavatra fahatany i Rossi ary tsy mba henti ny forany mafana zany fa manao zavatra ampandinihana ary mamadibadika ny lela impiko izy alohan'ny hiteny sy alohan'ny hanao zavatra. Izany dia midika hoe noho ny fananany izay harena fahaizana sy fahalalana izay no mahatonga izy lasa matianina tany amin'ny sehatra politika, nefa mbola matianina ihany koa izy tany amin'ny sehatra mozika noho ny fananana harena talenta. Ka niditra tamin'ny politika izy dia lasa matianina indray satria manankarem-pahaizana. Manana olomanga i Madagasikara, manana Pulbera Rossi rahasomanana satria manankarena izy hoy aho, na harena talenta izany na harena fahalalana na harena fahaizana.
I Rosy dia tia mandala fihavanana ary tia mandala fahamarinana ary tia firaisankina ihany koa. Izany dia anisany mampiavaka Rosy daholo izany toetra izany satria tia fihavanana izy, tia fahamarinana ary tia firaisankina. Ny olona rehefa tsy tia minamana amin'ny Rosy na tsy tia izay zavatra ataon'ny Rosy dia midika izay fa olona tsy dia tia fahamarinana ary tsy tia fihavanana ary tsy tia zavatra izay mahitsy satria i Rosy koa somary mahitsitsy fiteny izay fa fiteny marina ary fiteny tena ampihavanana. Ny teny manko dia zavatra maranitra mandratra malemy malefaka ka ny marina dia tsy izay olona rehetra mahazaka azy ary izany anisan'ny toetra mampiavaka ny Rosy izay fahamarinana izay. Izay ny amin'iny tompoko lasy tompoko vavy fa itohizantsika amin'ny manaraka dia mangasitraka antsika rehetra navita ny haino ny video hatramin'ny farany dia aty ampamaranana koa mbola entaniko kely ianareo hiabone ny chaîne YouTube ary azadino ny commente ny video, asio like ny video raha toa ka mahalinanao. Ho an'izay efa ny abone dia mankasitraka izay fa velo mavetivety amin'ny manaraka indray. Bye bye.